Hianatra hiran'ny Pasteur Jocelyn a, Tompo ô tiako foana tsika eto amin'ity vidéo ity de mino aho fa ho partager-nareo betsaka ity vidéo ity a, asianareo réaction ary hametraka fanontaniana nareo a eo amin'ny commentaire. Tonalité sol le izy a dia eto zany tsisy hoe niveau débutant sa niveau moyen sa inona fa dia samy mba mandraindray anjara eny daholo niveau rehetrarehetra anatin'le fanazavana an'le izy. Lasa tsika, afaka ataontsika ato a la mineur sept, afaka ataontsika ato ny intro zany zao ny ataontsika. Raha ohatry ny hoe le son a grave kokoa no tadiavintsika dia ato no tsara, raha clair kokoa dia aty no tsara de anjaranao zany no misafidy. De vita zay dia na tonga de atao hoe re zany a, ataonao sus le izy a de avy eo a re de avy eo sol, zany hoe afaka atao koa hoe afaka ataonao sol a, afaka atao sol majeur sept, afaka atao koa na sol majeur neuf raha tsy maninona mihitsy. Lasa antsika hatreo aloha. De manao appel tsika ohatra hoe le version nanaovanay sy narindrana azy no ezahako hazavaina eto a fa afaka ataonao amin'ny fomba tsotra nefa afaka hasarotinao kokoa noho le nanaovako anazy koa tsy maninona mihitsy. Ohatr'izao a, nanao appel a, ré neuvième, ré septième de manao duo ohatran'ny hoe do, do ré mi fa sol de iny no atao hoe le eo entre ny ré mi zany atao hoe hoe mi ré zany hoe de ohatr'izay, eo ary un deux trois quatre na hoe eo ary afaka atao ohatr'izao daholo hoe. Afaka atao ohatr'izany koa tsy maninona. Ny sol majeur sept zany afaka ataonao ohatr'izao, afaka atao ohatr'izao, miankina am'le son le tianao avoaka hoe le matavitavy sa le aigu kokoa. Zay zany ny intro a, miditra am'couplet tsika, sol majeur sept a na sol tsotra tsy maninona ohatra hoe Tompo ô, de ataoko accord composé de trois notes aloha de rehefa avy eo anarintsika amin'ny accord composé de quatre notes le izy de ianao angamba mandray naoty fa tsy handany fotoana be hanao montage am'le hira. Sol a, Tompo ô de ré, tiako foana, zany hoe sol a de ré a, ré io tsy maninona na ataonao ré septième ary tsy olana. Tompo ô tiako de avy eo mi mineur, foana, la mineur, izay lalana nitondranao ahy, ré. Vita zay a, ligne faharoa do, fa ny tananao tsy to, do a, de avy eo a sol renversé de la mineur no mihazona de avy eo ré ny fiainako ao a de miverina ihany zay Tompo ô fantatro fa azo atao ihany koa hoe Tompo ô fantatro zay tianao zany na ré na si mineur. La mineur zao. Fa tia ianao. Vita zay a, si mineur. Azoko antoka izay fitantananao ahy. Fa ho mandrakizay. De solointsika accord composé de quatre notes zany, ohatr'izay ihany fa asiana hoe mineur sept de majeur sept tsy ohatr'izany fotsiny. Lasa ary. Sol majeur sept de ré septième tiako de asiako appel à mi bémol mineur sept bémol cinq ao ary Tompo ô tiako foana ty a mi mineur sept de avy eo a ty a. Si mineur sept de manao demi ton fotsiny mihemotra hoe Tompo ô tiako foana lasa izay làla-nitondranao, izay làla-nitondranao na au lieu de hanao an'ity de afaka soloina ato hoe izay làla-nitondranao ahy fa misaona kokoa izy ato hoe làla-nitondranao ahy, do majeur sept fa ny tananao tsy to, ty zany a do majeur sept, ny tananao tsy to, la mineur sept no mihazona ny fiainako, akapoka tsara le tàna dom ts tsa ts dom ts tsa ts dom ts tsa, manao ohatr'zay zany, tohiny ary tsika. Tompo Si mineur Ty zany azo atao hoe si mineur 11 a de manao diminué a de la mineur 11 ndray ohatran'ny hoe pak pak na azo atao koa hoe atao hoe azo atao koa zany tsy maninona, ho mandrakiz- ndre septième afaka soloina neuvième ihany, ho mandrakizay, refrain ary zao a, ataoko an'le accord tsotra ndray, ianao no andrandraiko, toky izay antenaiko. Ohatra izy zao raha ohatra ny ataontsika accord composé de trois notes fa tonga de le quatre notes no hazavaiko am'refrain, ianao do a, do majeur sept a de manao basse do ihany anao fa ny accord ato ataonao ré, ty zany le ré de le do atao basse ato nananana nanana nananana si mineur sept de si septième nana de mi mineur, mineur sept zany nananana de ré septième un un de sol de manao manaraka fotsiny hoe un deux de si si bémol mineur sept bémol cinq de avy eo a si mineur sept nananana e zay nananana nanana to de miverina ohatran'ny refrain ohatr'zay zany le izy. Miala tsiny aloha fa na-accéléreko kely le fanazavana azy mba tsy handaniantsika fotoana lavabe sy tsy handaniantsika méga satria maro amintsika mety tsy de manana méga elabe a. De zay vidéo antsika androany a, partageo maximum ndray a de kotrano miadana ny vidéo antsika. Misaotra betsaka anareo na manaraka ato amin'ny facebook a na ato amin'ny youtube a de misaotra antsika hatrany. Veloma dahôly.